Am-pifaliana hatrany ry havana malala ny zontsika mihaona toy izao indray fampizara mofon'aina, fihenoana ny tenin'Andriamanitra ary ahitantsika ny sitrapon'Andriamanitra ho entinao amin'ity toloandro ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 10 septambra 2024, ibanjinantsika ny hevitra manao hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, mitafy voninahitra Izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery Izy. Ary izao rehetra izao nampitoeriny ka tsy hihetsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola, ary tsy izay hatrizay Ianao. Manandra-peo ny riaka Jehovah ô, eny manandra-peo ny riaka, mampirohondrohona ny feon'ny riaka. Mihoatra noho ny rano, sady be no mahery. Eny, mihoatra noho ny ondran-dranomasina lehibe, ny voninahitr'i Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fahamasinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro, Jehovah ô. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra Mpanavao Ianao, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao mahagaga. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Ary dia misaotra Anao izahay Tompo ô, ny amin'izany fandaminanao ny fiainanay izany. Vavaka mivelona amin'ny finoana Anao, ary miorina amin'izany, ka mijoro ho vavolombelonao izahay. Midera Anao ary izay Tompo, mankalaza, eny mamehy voninahitra ny anaranao, noho izany fahagagana ataonao ny fiainanay izany. Mahatsiaro ny tenanay koa izay Tompo, be ny fahadisoanay, koa mifona Aminao izahay, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino, handray ny hafatra tsara, hamaky ny Teninao sy ny mofon'aina izahay. Mitenena Tompo, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny Epistily voalohany soratan'i Jaona toko fahadimy. Jaona voalohany toko fahadimy ka ny andininy fahefatra sy fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa izay rehetra naterak'Andriamanitra dia maharesy izao tontolo izao. Ary ny fandresena izay enti-maharesy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Iza moa no maharesy izao tontolo izao afa-tsy izay mino fa Jesoa no Zanak'Andriamanitra? Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy, dia ilay Jesoa Kristy mpanome fiadanana ho antsika ary fiadanana manokana avy Aminy mihitsy, fiadanana tsy tahaka ny fameno izao tontolo izao. Mofonaina vakina tamintsika teo ry havana, Jaona voalohany toko fahadimy andininy fahefatra sy fahadimy dia milaza ny amin'ny fisian'ny fampianarana sandoka sy ny fanambaran'Andriamanitra ny Zanany, ka azontsika mandinika tsara izany. Eto dia ilazana isika dia izao no hafatra ho antsika, Meteza aterak'Andriamanitra indray. Meteza aterak'Andriamanitra indray. Ampiasaina hatrany ny hoe zanak'Andriamanitra, kanefa tokony havahana tsara ny hoe zanak'Andriamanitra anarany fotsiny sy ny hoe zanaka naterak'Andriamanitra mihitsy. Ny hoe zanak'Andriamanitra mantsy dia mampifangaro ireo tena zanaka naterany, na mety handroana fotsiny koa izay rehetra te hitondra izany anarana izany nefa tsy mendrika ho zanany akory. Mariho tsara izao fa i Jesoa Kristy dia tsy nampiasa mihitsy ny teny hoe zanak'Andriamanitra raha manondro ny tenany amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy, fa zanak'olona kosa nampiasainy satria ny devoly indrindra tamin'ny naka fanahy azy no mampiasa izany teny izany, ary olona hafa koa no milaza nanondro azy ho amin'izany. Noho izany, dia tsy ny ilazana ny tena ho isan'ny zanak'Andriamanitra no mamaika, fa ny hahatongavana ho isan'izay naterak'Andriamanitra mihitsy, ary ireo dia tsy maintsy ho zanany avy hatrany. Noho izany ry havana, manàna finoana ny zanak'Andriamanitra. Manàna finoana ny zanak'Andriamanitra. Takiana ho amin'izay maniry sy manaiky ho tonga zanany ny finoana azy, ary zava-dehibe ny finoana eo amin'ny sehatry ny fivavahana amin'Andriamanitra. Satria hoy ny Soratra Masina hoe, Raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao hahazoana sitraka aminy. Koa na iza na iza manatona azy, araka izany, dia tsy maintsy mino fa misy izy. Ny zanaka naterak'Andriamanitra dia izay mino azy ao amin'i Jesoa Kristy sy ny asany faroran-tenany araka ny drafi-pamonjen'Andriamanitra. Haintsika tsara ny Jaona toko fahatelo andininy faha-16. Fa ny zava-dehibe anankiray ikiriavana dia izao, manoloana izany hoe maharesy izao tontolo izao izay manam-pinoana. Maharesy izao tontolo izao izay manam-pinoana. Ratsy ny fanaon'izao tontolo izao, raha asain'ny Tompo misaraka amin'ny zanany izao tontolo izao. Izany no mahatonga azy hiteny hoe miadia amin'izao tontolo izao. Ry havana malala, hafatra tsara ho antsika izany. Azontsika tena mandray ny famonjena, ny amin'ny finoana izay ambaran'ny Tenin'Andriamanitra ho antsika. Meteza terak'Andriamanitra indray. Ary dia manàna finoana io Zanak'Andriamanitra izay nirahany hamonjy izao tontolo izao io, satria maharesy izao tontolo izao izay manam-pinoana. Saino izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny hampiorenan'ny finoana ka hetezanay hateraka indray, hikanahana finoana ny Zanak'Andriamanitra ary handresena izao tontolo izao. Mivavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomana ny ankohonana nomenao, ny hazakazahana isan'andro Tompo, ampandreseo sy arovy mandrakariva izay, manoloana ny asa izay ataonay, manoloana ny fifandraisanay amin'ny mpiandraikitra ny orinasa iasanay, na ny orinasa entinay koa. Tompo, omeo asa ireo mitady izany. Tompo, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atsanjao ireo azon'ny manjo. Ampio ireo mario zokiolona sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezanao anay amin'izay ataonay sy ny fikasana. Tahio ny fianarana, ny fitaizana atao. Tompo, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ivavahanay sy angatahana izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anao anie ny Tompo, hijery anao an-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo, handray anareo an-kazavam-po anie ny Tompo ka hamehy anareo ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.